Eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena kosa indray dia naka sy nanangona ireo fitaovana izay mbola mety azo ampiasaina amin'ny asa fanamboarana hafa tetsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina ny kaominina Antananarivo Renivohitra nanomboka androany, mialohan'ny fandravana atao amin'ny fanamboarana. Andro vitsy sisa dia hanomboka ny fanamboarana sy ny fanavaozana ny kianjan'i Mahamasina, raha ny fahitana ny zava-nisy teny an-toerana androany. Naka sy nanangona ireo fitaovana izay mbola mety hampiasaina amin'ny tetikasa hafa mantsy ny avy eo anivon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Fantatra tamin'izany fa rehefa vita izany fanangonana izany dia hiditra amin'ny fandravana ny tribune, izay asa voalohany atao amin'ity fotodrafitrasa ity. Tsiahivina fa hovitaina mialohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena ny 26 jona ho avy izao izany fanavaozana ny tribune izany. Efa voafefy tsy azo idirana intsony araka izany ny kianjan'i Mahamasina. Ankoatra izay dia efa hita miantrana eny an-toerana ihany koa ireo fitaovana lehibe hanaovana ny fandravana. Efa manao ny asany ihany koa ny avy eo anivon'ny Jirama mahakasika ny famatsiana ny herinaratra. Andrasana araka izany ny fahavitan'izao fanalana ny fitaovana ataon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra izao. Hirosoana amin'ny fametrahana ny vato fehizoro izay manamarika ny fanombohan'ny asa amin'ny fomba ofisialy. Inoana fa ho avy hanamarika izany fanombohana izany atsy ho atsy ny tompon'andraiki-panjakana eto amintsika izay tompon'antoka amin'izao fanatsarana izao. Tsikaritra eny an-toerana ihany koa fa maro ireo teratany malagasy mitangorona manoloana ny vavahady mitady asa. Raha ny fantatra anefa dia aorian'ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy ny fanombohan'ny fanamboarana sy ny fanatsarana Vao hisy ny fampidirana mpiasa. Na izany aza dia efa hita misomebiseby eny Mahamasina sy mampiseho fahavononana tanteraka ireo teratany sinoa hanatanteraka ny asa. Dia iny ihany koa tompokolahy sy tokovavy no manakatona ny fotoanany fampilalaam-baovaontsika teto amin'ny fahitalavitra MATV. Ankasitrahana ary isaorana isika tany an-tokantrano tany nahatranjery izany hatramin'ny farany. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.